Salama e! Tonga soa indray ato anatin'ity vlog vaovao ity. Mandehandeha, ndao hanaraka anay. Andeha hijerijery ny sakafo hohanina indray izany izay aloha fa mbola hijerijery hoe aiza no mety aleha. Avy nisakafo izany izay izao aho dia mandehandeha aty ambany aty indray fa voky be. Coucou indray nareo e! Izao maraina izao ahako vao tohizako ilay vlog nataoko omaly satria efa hariva be loatra dia efa te hatory sy ny sisa dia tsy nahavita namarana ilay izy intsony fa anisan'ny découverte anankiray eny e! Efa ahako vao nandeha tamin'iny Lungotevere iny izany fa tena mahafinaritra be iny a! Tena tsara andehanana be mihitsy dia izay izany fa Mahazotoa indray nareo a! Aza adino manindry an'ilay s'abonner rehefa mbola tsy abonné. Bye bye! Bisous!